Eny ary ny namana tsy lavonay zao miaraka aminao zao am'izao fotoana zao mitondra an'izao conférence menarana varahana nandritra n'ity coronavirus tafatsofoka tato amin'ny firenentsika ity dia niainga niaraka tamin'io koa ty conférence ity zao aranao zao tompoko ary nandritra an'izay confinement sesisesy zay dia misaotra an'Andriamanitra tsika fa afaka nifantoka sy nandinika nanaraka an'izao conférence zao ary manasanao manokana mba tena andalina sy tsy ho tapaka mihitsy am'izao conférence satria anao zao zany fa zava-dehibe ny fandiniana ny soratra masina tamin'ny fandarana farany dia rehefa tao anatin'ny fioboana tamin'ry Daniela ny babo gadra tany Babilôna dia nandinika ny bokin'i Jeremia Daniela ary dia vokatr' zany dia nivavaka lehibe anisan'ny mahagaga ao amin'ny soratra masina zay mitovy am'le mitovitovy amin'ny vavaka nataony Jesosy Kristy tany teny amin'ny tendrombohitra Oliva melohan'ny nandatsahany iny ainy teto ambonin'ity tany ity ny vavaka nataony Daniela amin'ny Daniela toko fahasivy koa zava-dehibe ny mandinika ny tenin'Andriamanitra indrindra fa ny faminaniana hoa zao saison 4 ranao zao zany dia toy an'le hoe menarana varahana ny coronavirus sy ny faminaniana ao amin'ny soratra masina fa ty zany fizarana faharoa toy an'le teo aloha teo zany toy an'le saison 3 saison 4 tsika zao ny coronavirus sy ny faminaniana ka dia amin'ty an'io ity manasanao mba anaraka indray zao fandarantsika zao misy boky anankiroa somary mifanohatra ao amin'ny soratra masina ny fiandohany sy ny fiafarany ny bokin'ny Genesis raha mandinika ianao de miandoha amin'ny finanana sakafo noraran'Andriamanitra miandoha amin'ny aten-dakanina no ny aten-dakanina ane na tonga zao fahoriana mahazo atsika zao no ny aten-dakanina teo amin'ny efa na mahatonga am'izao fahoriantsika zao ary dia ny fiandohan'ny bokin'ny Genesis de miandoha any aparadisa miandoha eny aparadisa ary miafarany amin'ny fahababona raha vao miandoha ny bokin'ny Genesis de Adama sy Eva olombelona eny aparadisa no hitatsika fa rehefa mifarana bokin'ny Genesis dia zao ny olombelona zay manomboka migadra any Ezipta no hitanao ndray miandoha amin'ny eny amin'ny paradisa any Edena zany ny bokin'ny Genesis fa miafara kosa any amin'ny fahababona zany ny bokin'ny Genesis zany fiandohan'ny bokin'ny Exodus moa zany de ny zanak'Israely babo any Ezipta fa ny natonga ny zany fitotonganana sy zany fahalavona sy boky somary makarary sy mampieritreritry zany de noho ny aten-dakanina ny finanany ny olombelona ny zavatra tsy tokony hoanina nandraran'Andriamanitra azy zay ny bokin'ny Genesis de misy boky mifanohatra amin'io amin'ny soratra masina ny bokin'ny Daniela ny bokin'ny Daniela ndray de miandoha ndray any amin'ny fahababona mihiboka any amin'ny prison zany ary miafara ndray amin'ny fisandratana ry Daniela migadra no hitanao Daniela sy namany telo migadra any Babilôna no hitanao raha vao manokatra ny bokin'ny Daniela ianao fa raha vao mifarana kosa ny bokin'ny Daniela de Daniela sy namany telo misandratra mifanohatra amin'ny bokin'ny Genesis io bokin'ny Daniela io ary zao ny mampifanohatra koa ny bokin'ny Daniela ny bokin'ny Genesis i Adama sy Eva ary amin'ny fiandohan'ny bokin'ny Genesis dia io fa mihinana ny sakafo zay tsy tokony hoanina mihinana ny tsy fihinana zany zay ny bokin'ny Genesis fa ato amin'ny bokin'ny Daniela ndray de reo ndray Daniela sy namany telo lahy fa tsy mety mihinana ndray tsy mety mihinana ny fiandohan'ny bokin'ny Daniela ndray de miandoha amin'ny tsy fetezana mihinana ary miafara any amin'ny fisandratana ohatra ataontsika ny miafara amin'ny paradisa ka zany toe-javatra anankiroa somary misy contraste izany nitovizany de izao ny zavatra iraisany de ity sakafo ny fiandohan'ny bokin'ny Genesis de olombelona mihinana sakafo tokony tsy hoanina ary de ny vokany mitotongana io fa lasa migadra mihiboka babo any ary Ezipta fa mibokin'ny Daniela ndray de to mifanohatra ohatrany hoe to manarina mohatrany hoe manao maty saretoro ny Daniela sy namany telo tsy mety mihinana kosa ndray ny sakafo zay tsy tokony hoanina
ary io fa nivokatr' zay ny fiafaran'le bokyny Daniel fa miafara ny fisandratana izy. Ka manasanao a zany zavatra hitambarana zany de ny fihinanana ny sakafo ny resantsika eto, fihinanana tsy fihinanana. Tamin'ry Daniel babo dia ny zavatra nasetriny izy efada, nasetry ny fahababoana de ny fiverenana amin'ny zavatra tokony nataony Adama sy Eva de ny tsy mihinana ny sakafo izy zay mandoto mety apaloto ny tena. Ndova kitsika kely ny bokyny Daniel toko voalohany andiny fahavalo, ary rehefa vita zany de hoentsika mbavaka indray zao fandiniana sy fandalinana ny soratra masina zay ataontsika izao. Daniel toko voalohany andiny fahavalo de zao ny efa migadra izy eto, efa any amin'ny fahababoana mihiboka zay ilazantsika azy. Fa eo amin'ny Daniel toko voalohany andiny fahavalo de zao ny voalaza: ary Daniel ny tao am-pony tsy andoto ny tenany tamin'ny anjara hanina avy amin'ny hanin'ny mpanjaka na tamin'ny divay zay fisotrony, ka dia nangataka tamin'ny lehibe ny tandapy izy mba avelany tsy andoto ny tenany, tsy andoto ny tenany. De ry amin'ny andiny ny faraiky amin'ny folo dia hoy Daniel tamin'ny mpiadidy zay notendreny lehibe ny tandapa ho mpiadidy any Daniel sy Anania sy Misaela ary Azaria: masina ianao, izaho toetra filoana izahay mpanomponao, ary aoka omena anikotrana ho aninay sy rano sotroanay, de aoka hozahana eo anatrihanao ny tarehanay sy ny tarehan'ny zatovo zay mihinana anjara hanina avy amin'ny hanin'ny mpanjaka, ary arak'izay hitanao no ataovy amin'ny mpanomponao. Andiny fa fito ambin'ny folo, andiny ny 12, ary no nitapitra ny afoloana de hita fa mandimandina sy matavy aza ny tarehany noho ny any zatovo rehetra zay nihinana anjara avy tamin'ny hanin'ny mpanjaka, dia nataon'ilay mpiadidy dia najan'ilay mpiadidy ny anjara hanina sy ny divay hosotrony, ka anikotrana no nomeny azy. Andiny 17, ary ireo zatovo efada reo dia nomen'Andriamanitra fahalalana sy saina ny amin'ny taratasy sy ny fahendrena rehetra, ary Daniel nahafantatra ny amin'ny fahitana sy ny nofo rehetra. Ary ery amin'ny andiny ny 20, ary ny amin'ny fahendrena sy ny fahalalana rehetra zay nanontanian'ny mpanjaka azy de hitany fa nanatombo impolo eny noho ny omby asy rehetra sy mipisikidy zay teo amin'ny fanjakany rehetra aza izy. Andiny ny faraiky amin'ny folo, ary Daniel nahatratra ny taona voalohany nanjaka ny Kiriosy mpanjaka. Vavaka ary sika, Andriamanitra mahefany zavatra rehetra. Atendakan'Andriamanitra tao amin'ny Eva no nitarika ny fahalavon'ny Adama ary nahapotika an'izao planeta izao. Voalazanao Andriamanitra ao amin'ny famantarana Matteo 4:20 fa any amparany any ny olona de hihinana sy hisotro tahaka ny tamin'ny androny Noa, tahaka ny tamin'ny androny Sodoma sy Gomora, ary de ho tonga ny farany. Mirongatra amin'izao fotoana izao Andriamanitra ary mameno sy manimba ny planeta, indrindra ny firenenay, ny rongony, ny toka, ny zava-mahadomelona. Mirongatra Andriamanitra ireo sakafo zay vokariny eto ambonin'ity tany ity mba hahatonga olona maro potika, voan'ny kansera arary. Ary araka ny voalaza ny bokon'ny Daniel Andriamanitra de misy sakafo omeny Satana mihitsy mba handoto, aparary ary hampirongatra ny aretina sy ny fahafatesana amin'izao andro farany misy anay izao. Ka de omeo anay Andriamanitra ny tsilontsaina atao amin'ry Daniel mba hatakarany Andriamanitra ny mahazava-dehibe, ny fahatsapana, fa mitondra fahasimbana sy fahampitehana ary mitondra fahaverezana ho anay mihitsy ireo zavatra hoanina sy sotroanay raha tsy mitandrina ary mandinika alala zay Andriamanitra, indrindra mandalina n'izao teninao izao. Koa mangataka aminao manokana Andriamanitra amin'ity androany ity, aoka amin'ny fanahy masinao no ampiteny ny mpanomponao, ary esory ny saina mibahana meloa Andriamanitra zay misy ao anatinay rehefa mandinika ny teny tsisy kilema. Esory Andriamanitra le sofina mangidihidy, le fo moratezitra rehefa mandinika ny teny tsisy kilema, voalazan'ny Timoty 2 zahay. Misaotra Tompo, amen. Eny ary havana, ny zavatra mahagaga dia
anisan'ny fakapana voalohany eo am-pelatanan'ny satana, fakapana voalohany, ary tena redoutable ozy ny teny frantsay, dangereux mihitsy ny sakafo ry havana. Averiko indray, anisan'ny fakapana voalohany tena hoe mahery vaika ary tena mampivarahotsana sy tena mampatahotra ny sakafo ry havana. Azadino fa niantona tamin'ny fihinanana na tsy fihinanana ny fiainan'ny Adama sy Eva ho mandrakizay na tsy ho mandrakizay, niantona hoa tamin'ny fihinanana na tsy fihinanana lay voankazo noraran'Andriamanitra ny fiainan'ny Adama sy Eva mandrakizay na tsy mandrakizay. Manaraka ny tenin'Andriamanitra tsy mihinana io voankazo io ianao velona mandrakizay. Manohatra ny tenin'Andriamanitra ary mihinana ny voankazo io dia zao ny afaratsika, ary tsy maintsy misy ho very mandrakizay. Magaga zany, magaga nge zany vao manomboka ny fiainan'ny zanak'olombelona dia zao tsy baiboly men'Andriamanitra, tsy baiboly, tsy orona taratasy lavabe, fa niantona fotsiny amin'ny mihinana sy tsy mihinana ny fiainana mandrakizay. Fa ny ao ambadika dia zao miantona ihany koa amin'ny fanekena na fakatoavana an'Andriamanitra na tsy fakatoavana an'Andriamanitra ny fiainana mandrakizay n'izy mivady. Aoka zany mangataka anareo esory daholo no saina mibana melo fandao isika nadiady sy andinika ny tenin'Andriamanitra tahaka ny zazakely. Ka avelao foana any aloha eo am-pandinihana soratra masina ny anaram-piangonantsika sy ny zavatra efa mibana ao anatintsika ao, fa manasanao ndao voyage atao anatin'ny soratra masina. Kely ery kely ety ozy ny Isaia rehefa mandinika amin'ny baiboly matsy dia zao ny tenin'ny Isaia 28 20 rehefa mandinika amin'ny baiboly dia kely ery kely ety. Aza mifantoka fotsiny eo amin'ny testamenta taloha ao ianao, na mifantoka fotsiny eo amin'ny toko sy andininy anankiray na ny testamenta vaovao, fa rehefa mandinika amin'ny baiboly izy ny Isaia mpaminany dia zao kely ery kely ety, manao 10 enoatra, mandroso ianao makany amin'ny testamenta vaovao fa mihemotra indray, manao 10 enoatra ny amin'ny testamenta taloha, mihemotra any amin'ny tantara, mandinika an' Jesosy, mandinika an'Andriamanitra, mandinika ny mpaminany, mandinika zavatra rehetrarehetra, dia ahita zavatra be dehibe ianao. Ka zao no izy niantona tamin'ny fihinanana na tsy fihinanana hoa ny fiainana mandrakizay ny Adama sy Eva tany am-piandohana, ary dia ny fatatsika moa zany dia nihinana ny ray aman-drenitsika, nihinana ary ny loza amina tampo dia zao ny zavatra tsy azo hohanina mahafaty ny ilazan'Andriamanitra azy. Raha mihinana an'io nareo Adama sy Eva ho faty tokoa ianareo. Dia efa nambaraky teto ombeny fa ny plan numéro 1, principe numéro 1, politika voalohany satana ato amin'ny ambaran'ny soratra masina dia zao ny mandika aloha ny didin'Andriamanitra, manohatra an'Andriamanitra ary mandika ny didin'Andriamanitra. Oka ho fantatrao zany zay tompoko androany misy satana eto ambonin'ity tany ity, ary ny ray apatelo ny anjely zay voafitaky satana dia miaraka aminy eto amin'ity planeta misy atsika ity, ary mission satana voalohany dia zao ny anohatra an'Andriamanitra, ny anohatra an'Andriamanitra. Ny andohan'ny satana dia efa voalaza antsika teto tato anatin'ny conférence fa nitady hipetraka teo amin'ny toeran'Andriamanitra araka amin'ny voalaza ny Ezekela 20 sy ny Isaia 4:10 dia zao naniry hipetraka ho fanefany. Le Andriamanitra zany ny teny andeha isika morona olona taka ny endritsika, Andriamanitra ray zanaka fanamasina, dia niady satana niditra ho fanefany. Fa ozy Andriamanitra noforonony ianao, kerobimy ianao izy noforonoko ianao, tsy afaka no Andriamanitra ianao. Andriamanitra matsy dia tsy mianam-piandohana ary tsy mianam-pahafarana, tsy nateraka Andriamanitra. Fa Andriamanitra dia tsisy fiandohana ary tsisy fiafarana, ary dia naniriditra teo satana ary dia tsy nety dia any amin'ny apokalipsy 20 dia niady satana, ary niadina lefa tamin'izany dia tsy totondra akory fa tena ady hevitra ny andohany, fa mitahana ny anjely tao an-danitra tao amin'ny alalan'ny hevitra diso ny mikasika an'Andriamanitra sy ny sisa. Dia ny fitohizany ady dia zao rehefa resy satana rehefa nazera dia nitety ny voarin'Andriamanitra rehetrarehetra zay noforonon'Andriamanitra. Tsy tsika rery akory ny voary noforonon'Andriamanitra, tsy ty planeta ty rery ry havana no voary noforonon'Andriamanitra. Ary rehefa tonga tety ambony tany Jesosy dia niteny mihitsy manao hoe manana ondro zato aho ozy, ondro zato
fa ny ray tamin'ireo no nanivaka, tsika io nanivaka io, ty planety ty rery nge no nanivaka amin'ny voary rehetra nataon'Andriamanitra. De misy voary anankiray nanohatra sy nivadika tamin'Andriamanitra, ty planeta misy atsika ty, i Adamo io ny andohany. Ary ny fiandohany zany fivadiana tamin'Andriamanitra zany de zao fihinanana sakafo zay tsy tokony hohanina fa mitondra fahafatesana mandrakizay. Ka de rariny loatra zany raha manao fanadiadintsika sy fandalinana amin'ny soratra masina amin'izao tsika miteny zao. Ny fakampanana lefa ny Satana tany amin'ny Genesis dia hoano ozy izy io eva, hoano. Andriamanitra miteny hoe mahafaty tokoa ny fihinanana an'io. Fa rehefa niditry Satana namitaka de hoe tsy mahafaty zany io, ary raha mihinana an'io ary ianao de ho lasa Andriamanitra koa hoano. Ary rehefa fitinina ny Genesis toko 7 de ozy izy eva, ary hitan'ny eva fa mafinaritra, matsiritra ary matehinana ny hazo ozy, de nanotazany de nihinana izy ary nomeny koa na nofitahany koa ny vadiny, de teo ny fahalavon'ny olombelona nihinana izy. Fa raha vakitsika ny Daniela toko 2:9 de to mifanohatra mihitsy, ohatrany hoe manao revanche. Io ndray misy olombelona anankiray zay taranaka Adamaseva aty aoriana be aty, ohatrany hoe mamerina ary manarina ny fahalavona teo amin'izy mivady. Ka zao ny teny averintsika vakina ny Daniela toko 2:9, ary Daniela niny tao am-pony tsy andotony tenana tamin'ny anjara hanina avy tamin'ny aniny mpanjaka na tamin'ny divay zay fisotrony ry havana. Ato amin'ity toko sy andininy teny vakitsika eto ity de zao misy sakafo mandoto ny tena, ary zany nilazan'Andriamanitra ny sakafo tsy azo hohanina any amin'ny testamenta vaovao. Ny sakafo tsy azo hohanina de izy Andriamanitra sakafo maloto nilazan'Andriamanitra azy any amin'ny bokin'ny Exodus, Deutéronomie, any amin'ny bokin'ny Corinthiana, boky ao anatin'ny soratra masina zany de nilazan'Andriamanitra ny sakafo zay tsy tokony hohanitsika maloto nilazany azy. Ary de zany voambolana zany, voambolan'Andriamanitra, voambolan'ny soratra masina no tenenina tao amin'ny bokin'ny Daniela hoe ary Daniela niny tao am-pony tsy andotony tenany, tsy andotony tenany. Noho ny finanany Adamaseva ny sakafo natolotry Satana de voaloto tsika, loton'ny fahotana isika, ary tsy misy afaka manadio ny loto ato anatin'ny olombelona, amintsika olombelona, afa-tsy ny rahan'i Kristy, ny fahafatesan'i Kristy tena amin'ny azo fijaliana. De io resaka maloto zany de voalaza ambara ao ambadika zany teny zany ny atao hoe ota. Ny atao hoe ny mahatonga an'ity tenantsika ho maloto de zao no ny ota, no ny fandikana ny ten'Andriamanitra tafiditra ao anatitsika ry havana. Ary de ambarany Daniela hoe ary Daniela niny tao am-pony tsy andoto ny tenany amin'ny anjara hanina zay avy tamin'ny latabatry ny mpanjaka sy fihinan'ny mpanjaka. Ny mahagagy eto amin'ity bokin'ny Daniela ity de zao mpanjaka ny malototra sakafo an'ny Daniela, mpanjaka ny tany io. Fa ry amin'ny Genesis mpanjaka kosa, mpanjaka amin'ny mpanjaka tsy to no manolotra sakafo koa andry Adamaseva, fa tsy nekenizy mivady de to manarina ho revanche mihitsy, vengeance mihitsy ty ataony Daniela ity. Indro misy mpanjaka zay tandindony Satana manolotra sakafo any Daniela sy ny namany telo lahy fa tsy manaiky izy. Mba le fisary an-tsaina hoe miara-miasa amin'ny mpanjaka ianao ety ambonin'ity tany ity, ka manolotra sakafo anao ny mpanjaka, olona ambony indrindra manam-pahefana eo amin'ny toerana misy anao de manday ianao. Ale fisary an-tsainy zany, inona ny zavatra mety hitranga, fa zany nataony Daniela leto. Ary eo amin'io toko voalohany io any ery amin'ny andininy manaraka ny vakitsika teo de zao nangataka mihitsy ary Daniela ny manomenimenu ny sakafo mena azy, meo rano zay ozy izy, rano tsotra, de meo anikotrana. Rehefa alalinina moa ny baiboly maro dia céréale le anikotrana resahan'ity de le sakafo nitenen'Andriamanitra rehefa namorona ny olombelona Andriamanitra ry amin'ny Genesis toko 2 de rehefa nanolotra sakafo an'ny olombelona de zao mivoalazan'Andriamanitra mikasika ny sakafo. Ary reo naveriny Daniela toko 2 andiny 720
rehefa nanome sakafo an'olombelona zany Andriamanitra de toy zao ny sakafo original nomen'Andriamanitra atsika. 1:7 ary Andriamanitra nanao hoe ino rehefa nomeko anareo ny anana manitsambo rehetra zay ambonin'ny tany rehetra ary ny azo rehetra zay misy vo sady manitsambo dia ho fihinana ho anareo ireny. Io sakafo no tenenin'Andriamanitra tany ampiandohany io averindry Daniel io, meo sakafo meo rano zay, de meo zava-maniry, legume, céréales, zany omenanay anikotrana vokatry ny tany zany omenanay mandritra ny afoloana. Efa somary natahotra be ny serveur eto sy ny mpiadidy an'izy efa da hoe maty ny mpanjaka reo olona, maty ny mpanjaka izy efa da raha mahikely nareo. Ary eto amin'ny bokin'ny Daniel de ohatrany manapirofo, ohatrany manapirofo Andriamanitra ny antony Genesis toko voalohany sy ny toko faharoa, ohatrany manapirofo Andriamanitra ny ao ambadiky ny tany amin'ny Genesis, to ambadiky ny sakafo nomen'Andriamanitra tokony hohanina sy ny nandraran'Andriamanitra ny sakafo tsy tokony hohanina, miporifon'Andriamanitra ty amin'ny Daniel toko voalohany ny eo ambadiky ny fanarahana an'Andriamanitra. Ry havana, porifon'Andriamanitra ty amin'ny Daniel toko voalohany ny antony ihinanana ny sakafo natolotr'Andriamanitra sy ny tsy ihinanana ny sakafo noraran'Andriamanitra. Ato amin'ny Daniel toko voalohany ahitanao azy amin'ny fomba matalanjona ary magaga fa lasa faminanina izy ato, zany hoe atorak'Andriamanitra andreo an'ny taranaka ho avy rehetrarehetra, alefan'Andriamanitra ho an'ny olona rehetra aty aoriana. De zao tokoa resy lahatra ihany le tandapa le mpikarakara hoe eny ary Daniel koa manao inona moa zany, manao défi mihitsy hoe 10 andro fotsiny angatahako aminao, zany manaraka ny sakafo men'Andriamanitra zany, manda ny sakafo tsy azo hohanina sy ny manaiky ny sakafo omen'Andriamanitra, 10 andro ny angatahako aminao. De eo amin'ny andininy 12 ary no nitapitra ny afoloana de hita fa mandimandina sy matavy aza ny tarehany noho ny azy zatovo rehetra zay nihinana ny anjara hanina avy tamin'ny mpanjaka. Averino ny soratra masina sy ny baiboly foana, anjara hanina avy tamin'ny mpanjaka, tsy anjara sakafo avy tany amin'ny hôtely ambony rehetra tety ambony tany, fa avy tamin'ny mpanjaka ny tiany baiboly asongadina. De le mpanjaka anankiroa samihafa ato amin'ny Daniel toko voalohany sy le mpanjaka n'izao tontolo zao ary amin'ny Genesis toko voalohany. Indro misy mpanjaka tandido ny Satana, tandido n'izao tontolo zao manolotra sakafo ho an'ny olon'Andriamanitra ary de mandany olon'Andriamanitra. Ary ohatrany manao défi i Daniel, ary ohatrany manao démonstration Daniel amin'ny olombelona rehetra eto ambonin'ny tany hoe jerenareo tsara fa rehefa manaraka an'Andriamanitra sy mankatohan'Andriamanitra tsika 10 andro monja, maika moa zany fa mandrak'izay. Fa inona ny dika le 10 andro? Ao ambadiky ny teny hoe 10 andro didy 10 apa-folo ny ry havany, ny démonstration an'Andriamanitra 10 andro monja. Koa maika zany fa manaraka ny teny io ry Daniel mandrak'izay zany dory amen. De ho hitatsika fa marina le tenin'Andriamanitra hoe aza mihinana an'io nareo ry Adamasefa de ho velona mandrak'izay. Fa raha mihinana an'io nareo ho faty tokoa nareo. Le 10 andro zany ao ambadiky ny teny 10 andro de manamarina ny tenin'Andriamanitra fa raha makatoa an'Andriamanitra ny olombelona anankiray 10 andro monja de hita ny résultat. Fa raha tsy makatoa an'Andriamanitra ny olombelona anankiray, eo no eo de ny ala ny voninahitr'Andriamanitra. De zao tokoa tapitra amin'ny 10 andro ireo ny 1:10 ary no nitapitra ny afoloana de hita fa mandimandina sy matavy aza ny tarehany noho ny any zatovo rehetra zay nihinana anjara hanina avy tamin'ny an'ny mpanjaka, dia najano le mpiadidy ny anjara hanina sy ny divay hosotrony ka anikotrana no nomeny azy. Resy lahatra hatramin'ny maître d'hôtel, resy lahatra hatramin'ny maître d'hôtel hoe tena marina ny Genesis, marina ny Genesis toko voalohany 9:9 sy ny 7:10, marina ny tenin'Andriamanitra. Ny omeny Daniel voninahitra eto de le ary matetika ry Daniel tanaty lafaoro misy afo mirehatra, tanaty lavaky ny lioana, teny ambony latabatra ny mpanjaka, de le Andriamanitra foana no asandratra. Zay le menarana varahana votoaty kevitra ty
conférence nandritran'ny andro maromaro ty riavana ka zao mangataka aminao a zao mivoalazany Isaia 5:20 andiny faharoa Isaia 5:20 andiny faharoa ny 10 minitra farany rahantsika zany de zao amaky tenitsika Isaia 5:20 andiny faharoa zao ny voalaza nahoana ianareo no mandany vola am'izay tsy hanina ary nivokatry ny fisasaranareo am'izay tsy mahavoky zay ny voalazan'Andriamanitra eto nahoana ianareo no mandany vola am'izay tsy hanina ary nivokatry ny fisasaranareo am'izay tsy mahavoky riavana i Adama Seva nyresahany eto maninona no lanina maninona no natakaly tamin'ny sakafo tsy fihinana ny mandrakizay maninona no natakaly maninona no vidina tamin'ny vola be fiainana mandrakizay tokony ho anao ny mihinana zavatra tsy tokony ho hanina tsy fihinana maninona nareo izy no mandany vola am'izay tsy hanina no vidiny Adama Seva no vidina Adama Seva tamin'ny fangidina mihitsy ny fahafatesana no vidina Adama Seva tamin'ny atendakanina no vidina Adama Seva tamin'ny vola fiainana mandrakizay ny fahaverezana riavana sakafo tokony tsy hohanina no vidina tsy hanina fihinana no vidina Adama Seva zany nydikan'ity Isaia 55:2 ty nahoana ianareo no mandany vola am'izay tsy hanina ny vola moa de maneho ny fiainana mandeho ry zavatra any aminao sarobidy lafo fa atolotrao mba hividianana zavatra de tamin'ny andro ny Adama Seva de zao natolotry Adama Seva natakalo ny Adama Seva tsy hanina ny fiainana mandrakizay raha atao amin'ny fampimirana tsotra amin'ny matematika zany de zao natakalo ny Adama Seva fahafatesana ny fiainana mandrakizay noho ny fihinanana zavatra tsy hanina tsy fihinana ko manasanao am'ty andro any ity raha vao resaka sakafo ny resahana de ohatrany resy lahritsika ohatrany miodikodonytsika tezitsika riavana misy ifandraisany tanteraka amin'ny fahaverezana ny sakafo hohanina ary misy ifandraisany tanteraka amin'ny sakafo hohanina ny fiainana mandrakizay porofony zany ao amin'ny Daniela vakitsika teo ary raha toizana le bokyny Daniela teo ary amin'ny 9:20 7:20 de zao nomen'Andriamanitra fahalalana avy folo eny noho ny omby asy rehetrarehetra izy ty efatra amin'ny rahalahy ary men'Andriamanitra fahendrena sy fahalalana Daniela izy de nomena manokana fahafantarana zavatra miafina ka zao no izy rehefa nanomboka nihina ny Adama Seva tany Edena nihinana zavatra tsy hohanina de nanomboka dombo isika tsy takatsika tsony ny mikasika an'le zava-miafina Andriamanitra zany Jesosy Kristy ampenarina vao haitsika zany takarina vao takatsika zany fa ry Daniel rehefa nakatohan'Andriamanitra de zao menandry zareo zava-miafina any amin'ny Daniela 5:5 de be dehibe ry olona manambara hoe atsoy Daniel fa izy mahafantatra zava-miafina atsoy Daniel fa izy men'Andriamanitra fahendrena lalina de lalina 10 fois plus noho ny omby asy sy manampaizana tety ambony tany ny Daniel ko any 7 minitra farany zay resahantsika de mangataka aminao ty andro any ity ao amin'ny Genesis 2:20 andihany 2:30 sy 4:30 de zao namidy ny Esau nge tamin'ny sakafo ny ray mihinana ny fizokina Genesis 2:20 andihany 2:30 ka hatramin'ny 4:30 namidy ny Esau tamin'ny sakafo ndray mihinana ny fizokina ary de very niaraka tamin'izay koa ny tsodrano lasa ny Jakob riavana tandremo ny sakafo hoantsika misy sakafo maloto sy sakafo madio men'Andriamanitra zao olombelona rehetrarehetra zao misy sakafo maloto sy sakafo madio men'Andriamanitra misy sakafo maloto tsy azo hohanina ary misy sakafo madio tokony hohanina ambaran'Andriamanitra atao amin'ny baiboly riavana ary zany no voalaza ao amin'ny Korintiana voalohany 10 Korintiana voalohany 10 andiny faraky amin'ny 20 zao voalaza tsy mahazo misotra amin'ny kapoaky ny tompo sy ny kapoaky ny demonia anareo tsy mahazo mihinana amin'ny latabatry ny tompo sy latabatry ny demonia anareo misy jus kapoaka zany any demonia ary misy zava-pisotro an'Andriamanitra fa ny andro Daniela rano nangatahany rano zany hoe le originaly raha te ho salama ianao riavana de zao misotro rano hatramin'ny 2 litra isan'andro vao mifo maraina de misotro rano fa ny rano de manadio
ary avy amin'ny alalan'ny rano namoron'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra. Iny amin'ny amin'ny folo iny misy tro rano telo vera efatra, iny amin'ny amin'ny telo iny misy tro rano, fa ho be dehibe amin'ny aretina ao anatinao ao no afaka ry havana. Ka zao misy zio zany, misy kapoka avy amin'ny demonia ary avy amin'ny misy zavatra hosotroana avy amin'Andriamanitra. De ny tapany faharoa, tsy mahazo mihinana amin'ny latabatry ny tompo sy latabatry ny demonia anareo. Misy menu zany, misy sakafo avy amin'ny devoly, ary misy sakafo na tianao na tsy tianao avy amin'Andriamanitra. Tsy adaladala zany ry Daniel, eo ambany fahasoavana ry Daniel tompoko, eo ambany fahasoavana ry Daniel, ary fahasoavana nampy fahasoavana no azo ry Daniel ao amin'ny boky rehetrarehetra ao amin'ny Daniel. Fahasoavana nampy fahasoavana no niainan'ry Daniel. Ka zao raha manapa-kevitra ianao zany anaraka an'Andriamanitra, anadio ny tenanao amin'ny zavatra tolotr'Andriamanitra anao, de tsara zany. Ary hitanao ny vokany fa sady ara-nofo fizika no ara-tsaina moraly ary ara-panahy. Ndo vakina kely mihitsy le Daniel teo, Daniel toko voalohany ary ny andininy fito ambin'ny folo ohatra. Ary zatovo efa dareo de nomen'Andriamanitra fahalalana sy saina ny amin'ny taratasy sy ny fahendrena rehetra. Ary Daniel nahafantatra ny amin'ny fahitana sy nofo rehetra. Ny 14 minitra farany iarahantsika de zao. Manasa antsika rehetrarehetra tandremo sakafo sy zavatra hosotrotsika. Mangataka ny tanora manokana manomboka androany. Mela mirongony, mela mitoka, mela amin'ny zava-mahadomelona, fa manimba ny tokantranonao sy ny tenanao io. Manimba ny firenentsika mihitsy zany. Miangavy manokana amin'ireo mpamorona sy mpikarakara zany, mpivarotra zavatra mahadomelona sy manimba, miala amin'io ianao. Fa maka ny toerany menarany ianao io, manolotra zavatra mahafaty anieva sy amotehana n'izao tontolo zao. Ary ity misy zavatra eo amin'ny 120 de zao. Ary ny amin'ny fahendrena sy ny fahalalana rehetra zay nanontanian'ny mpanjaka anazy efa da, de hitany fa manatombo impolo eny noho ny omby asy rehetra sy mipisikidy zay teo amin'ny fanjakany rehetra izy efa da. Mialohan'ny aviany Jesosy eny amin'ny raha olanitra, dia amen'Andriamanitra voninahitra sy fahalalana manokana ny olona mifeny tendany sy ny kibony amin'ny andro farany. Ary reny olona ireny no afaka anambara ny tenin'Andriamanitra tsisy kilema. Ny olona mahatoky amin'ny fikarakarana ny vatana, sakafo hoanina sy ny zavatra hosotroana, de atakatra zavatra lalina de lalina ny amin'ny tenin'Andriamanitra sy mikasika an'Andriamanitra. Ka ny 3 minitra farany zay ho resahako aminao de izao: miverena makatoa an'Andriamanitra. Misy mahatsara azy nge zao tsika mihiboka zao confinement zao, satria lasa misy fifoazana, fanavozana be dehibe ho ataonao, na eo amin'ny fiainanao, na ao amin'ny tokantranonao, na eo amin'ny firenentsika. Ry havana, zay le fibebahana, zay tokony atao. Ka dia ao amin'ny resaka fisakafoanana ihany, jerefa ny akabeazan'ireo olona malaza ao amin'ny soratra masina hatramin'i Jesosy Kristy, de ny andohan'ny ministerany, ny fiandohan'ny asany, ny fiandohan'ny fahagagana nataon'ireo olona kalaza atao amin'ny baiboly de fifadikanina. Fa manina moa ny fifadikanina? No anombohan'i Jesosy Kristy, le Andriamanitra tonga nofo, ny ministerany tety ambony tany, fifadikanina. Ry havana, ao ambadiky ny fifadikanina ne, de misy hery tsy tapesipesena, misy farany hitatsaina lehibe, ary misy ara-panahy miakatra sy misonitra avo de avo. Fa ao anatin'ny atendakanina kosa de misy fahampitehana, misy fitotonganana, ary misy faharavana zay mahatsiravina sy tsy tapesipesena ihany koa. Ka de araka le teniko taminao hoe tandremo fa misy secret be ao anatin'ny fitandremantsika ny sakafo hoantsika sy ny zavatra hosotrotsika io. Ka dia atsoy ny numéro 034 27 404 30 ho an'izay rehetra be dehibe mametraka manontany an'izay numéro zay 034 27 404 30. Ary zao conférence zao de hitanao any amin'ny vita DVD ny saison 3 teo aloha zany efa vita, azonao alainy zany fa mena maimaimpona, vitsivitsy ihany moa no natota satria tsy maharaka ny fandehany, fa ny vitsivitsy fa mandeha amin'ny YouTube ihany koa ary mandeha amin'ny Facebook ihany koa, de azonao arahana any zany amin'ny ankapobeny. Fa amaranantsika fotoana androany dia toko sy andiny anankiray no vakitsika vetivety, ary zay le fakapana voalohan'ny Satana
zao amin'ny matotoko faefatra ny andiny fahatelo manasanao avaka itsika zay de hivavaka tsika matotoko faefatra ary ny andiny fahatelo zao ny voalaza matotoko faefatra de ny andiny fahatelo zay ny amaranantsika zao fotoana zao dia nanatona ny mpakafanaka nanao taminy hoe jesosy io a raha zanak'andriamanitra ianao teneno tonga mofo ireto vato reto fa jesosy namalika nanao hoe tsy ny mofo ihany ny veloman'ny olona fa ny teny rehetra zay nalaoko ny vavan'andriamanitra mangataka aminao a mba tsy horesin'ny mofo zavatra hohanina mangataka aminao mba tsy sakafo hohanina ndray no avery anao mariana fa teo ambony latabatra no nanondrony jesosy zay amadika azy teo ambony latabatra teo ampisakafo hohanana ary noho ny atendan-kanina de mbola natsopoky i jodasy to anaty kapoky ny tompo ihany ny tanany ny olona tendan-kanina de tsy maintsy oatra ny jodasy miazakazaka ho any amin'ny fahaverezana hivavaka isika andriamanitra maefa ny zavatra rehetra mangataka aminao atompo meo fahazava-tsaina tsilotsaina zay andriamanitra apio zay andriamanitra tsy ho entiny ty tendana ity apio zay andriamanitra mba tsy hiatra aminay ny hoe ny kibo no andriamanina apio zay andriamanitra mba hitovy amin'ny daniela sy ny namany telo lahy tsy andoto ny tenana itsony am'ireo sakafo zay atolotry satana mba hanapotika any andray tahaka nazo any adamasefa ary apio zay andriamanitra tsy avinavokevitra apio zay andriamanitra tsy eboebo tsy izaozao apio konefa zay andriamanitra ho tonga saina fa tsy ny fitandremana ny zatsy zarokory no amonjenanay fa ny finonanao ka de apio zay andriamanitra ino anao atoky sy ankato anao andriamanitra ohatra ny daniela sy ny namany telo lahy ka de engany fiafaran'ny fiainanay manomboka androany mba ho fisandratana tahaka amin'ny fiafaran'ny bokyny daniela andriamanitra fa tsy ikorosifahana na ho very any amin'ny fahaverezana mandrakizay tahaka amin'ny fiafaran'ny bokyny genesisy amin'ny anaran'i jesosy amen le ry manisa fotsiny azy zany enzana be zany